Aoka tsy hisy hangalatra amin'ny fifalianao amin'ity taona 2022 ity. Izay indray no arahantsika ao anatin'ity vidéo ity an, ka manasa anao hanaraka an'izany hatramin'ny farany ao aorianan'ny générique. Faly miarahaba antsika rehetra tompoko an, tonga soa ao anatin'ity vidéo vaovao ity an. Aoka tsy hisy hangalatra ny fifalianao amin'ity taona 2022 ity. Hoy ny Filipiana toko faha-4 andininy faha-4, efa haintsika tsara, mifalia mandrakariva ao amin'ny Tompo. Mifalia mandrakariva hoy ny Baiboly. Hahita antony mandrakariva hifaliana amin'Andriamanitra anie za sy ianao. Tsy afaka ny hifaly mandrakariva ao amin'Andriamanitra isika raha tsy mahita antony hifaliana. Fanalahidy goavam-be izany raha te hadio fo. Faly amin'Andriamanitra, faly amin'ny fitondrany, faly amin'izay omeny ary faly amin'izay tsy omeny. N'inon'inona mitranga dia aoka ho faly ianao. Hahita antony hifaliana izany za sy ianao manomboka androany hoe tena tiako le ohatr'izao a, tena tiako le zavatra ohatr'izao a, tena tiako ny fiainako a. Tsy hoe akory hoe rehefa tsy manana olana ihany zay vao hifaly amin'Andriamanitra fa na mandalo ary ny olana ndao hifaly foana. Mandeha ny zavatra rehetra, faly ianao. Tsy mandeha ny zavatra rehetra, faly foana ianao e. Manome ve Andriamanitra? Faly ianao. Tsy manome Andriamanitra? Faly foana ianao. Mivaly mivavaka? Faly ianao. Tsy mivaly mivavaka? Dia mbola faly foana isika. Tia anao ny olona? Faly aminao ny olona? Faly ianao. Tsy tia anao ny olona? Mankahala anao ny olona? Manaratsy anao ny olona? Aiza atao mankarary ny fonao izany fa aoka ho faly foana ao amin'Andriamanitra ianao. Mahomby ve ianao? Mahavokatra ve ianao? Faly foana isika. Mety misy fotoana. Mety tsy hahomby, mety mandalo ny échec fa faly foana tsika ao amin'Andriamanitra. Miditra ny vola, zany ve moa iza moa no tsy ho faly amin'izany? Fa mety tsy miditra ny vola, faly foana tsika e! Noho izany za sy ianao aoka hahita antony foana hifaliana eo anatrehan'Andriamanitra. Na misy olana na tsy misy olana, na misy zava-tsarotra lalovana ary dia ho faly foana eo anatrehan'Andriamanitra. N'inon'inona avelan'Andriamanitra mitranga dia ho faly foana. Aoka izany za sy ianao tsy ho karazan'olona mora tezitra amin'Andriamanitra. Ny amin'ny fitondrany. N'inon'inona toetr'andro mety avy be ny orana. Aoka ho faly foana ianao. Misy cyclone? Faly foana isika. N'inon'inona zavatra mitranga dia hahita antony foana hifaliana eo anatrehan'Andriamanitra. Hivavaka isika tompoko. Andriamanitra ô, misaotra Anao izahay fa tena miteny aminay Ianao. Dia ametrao fo faly aminao foana izay. N'inon'inona mitranga na amin'ny zavatra mahafinaritra na amin'ny zavatra tsy mahafinaritra na amin'ny zavatra mety mampalahelo, ampio izay ho faly aminao foana. Na amin'ny fiainana mandeha na amin'ny fiainana tsy mandeha, na amin'ny fiainana mahafinaritra na tsy mahafinaritra, na mahafinaritra ao an-tokantrano na tsy mahafinaritra ao an-tokantrano na any am-piasana na any am-pianarana, ampio izay hanana fo faly aminao foana, indrindra indrindra faly amin'ny fitondranao foana na tsy araka ny eritreritray ary, ho anao ny voninahitra sy ny dera mandrakizay. Amen. Dia misaotra anao nanaraka ny vidéo hatramin'ny farany a, raha nahafinaritra anao ny vidéo dia aiza misalasala mi-liker, mi-commenter sy mi-partager maximum any amin'izay groupe misy anao mba ho maro ihany koa ny olona hahery a, dia raha mbola tsy abonné amin'ny pejy ianao dia manasa anao hi-s'abonne amin'ny pejy a. Dia manome fotoana antsika amin'ny herin'ny anio toy izao indray an. Veloma tompoko!